Eto an dia manao antsoavy ihany aloha ho an'ireo tompona andraikitra eo anivon'ny fanjakana, eo anivon'ny commune sy ny tompona andraikitra rehetra izany mba hijery akaiky an'ireto vahoakantsika ireto fa dia tena mijaly ary tafiditra lalina tena lalina tokoa ao anatin'ny fahantrana izy ireo. Tsy vitany hoe main'ny tranony fa mahita ao daholo koa ny akanjo fananana, fitaovam-pianarana ho an'ny mpianatra nefa fa fantatsika izao fa ny fahasairanan'ireo ray aman-drenireo ny hampiditra ny zanana any am-pianarana ary ireo mba fitaovana kely mbô nividian'izareo izany dia mahay tao ihany koa.